Miarahaba anao mijery an'ity vidéo ity an. Zavatra anankiray vao nampidirina ao amin'ny Baiboly katolika izany, izany ao amin'ny baiboly.katolika.org, mety mbola tsy hitanao, dia ny fahafahana mitahiry ny andininy izay mety hoe mahaliana anao, ohatra ohatran'izany hoe mitady andininy anankiray ianao, ohatra fotsiny izao hoe Matio toko faha-7. Andininy faha-7, Raha mahita an'io izany ianao, hoe mangataha dia omena ianareo, mitadiava dia hahita, tony dia vohaina, dia ny zavatra vaovao an, dia ity hoe tehirizo ity. Izany hoe rehefa misy andininy na andininy maromaro na boky na toko mahaliana anao an, dia eto amin'ity ambony ity misy an'ity hoe tehirizo ity. Dia iny izany azonao tsindriana hitehirizana anazy. Mazava ho azy, ahafahana mitahiry anazy dia tsy maintsy mampiasa solon'anarana ianao, ohatra hoe raha efa raha mbola tsy mana ianao, raha mbola tsy mpikambana ianao dia afaka manindry eto amin'ny hoe soratra anarana ity. Raha ohatra hadino ny teny miafina dia manindry eto. Ny sorona ny ny tolotra ampiasaintsika izany dia ao amin'ny serasera.org, afaka mampiasa Google koa ianao raha ohatra manana compte Google. Za zany efa manana ity hery ity fampiasako any amin'ny serasera dia afaka dia manindry an'ilay hiditra ako. Dia rehefa miditra ako an, dia teneno hoe tafiditra tsy mahatsara ianao an, dia ity izao ilay ligne nezahako notehirizina teo, Matio toko faha-7 andininy faha-7, dia asiako fanamarihana ohatra fotsiny hoe mikasika ny fitiavana. Ohatra izany izay azoko azoko tsy asiana n'inon'inona koa fa tsindriako fotsiny avy eo ny tehirizo dia voatahiry iny. Ireto izany ny andininy voatahiry. Ny ahitana ny andininy voatahiry dia tsindrio fotsiny ilay solon'anaranao eto ambony eto. Ity izao hoe Hery dia ao izany ny voatahiry. Amin'izay fotoana izay izany raha ohatra ka hoe mamaky ka te Te hijery an'ilay lisitra voatahiry teo aho dia manindry an'ity fotsiny aho dia avy eo tsindriko ity hoe Matio toko faha-7 andininy faha-7 ity. Ohatran'izay. Dia io an, mandeha foana io, mandeha foana io na boky iray manontolo ara. Ohatran'izao hoe boky faharoan'ny mpanjaka dia manindry hoe tehirizo dia izay boky faharoan'ny mpanjaka tehirizo an. Dia izay. Iny izany no tehiriziny. Ity izao ilay Matio toko faha-7 andininy faha-7 teo dia ity ilay boky faharoan'ny mpanjaka dia manindry an'iny fotsiny aho. Ny ilana an'iny koa izany rehefa ohatra ka hoe hamaky boky hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany ianao, ohatra hoe manindry amin'ny boky rehetra ianao, eny e, ohatra hoe hamaky, manindry an'ilay hoe hamaky izany ianao, dia mamaky boky ianao, dia avy eo an mandeha ato amin'ny pejy faharoa, dia avy eo mandeha any amin'ny pejy fahatelo, dia avy eo mandeha any amin'ny pejy fahefatra, dia rehefa ohatra ka tapitra kely eo alongany an, dia tehirizina hoe, tehirizo an, dia tenenina hoe famakiana baiboly. Dia amin'ny manaraka izany an, rehefa hiverina indray ianao an, dia mijery an'ilay aiza ilay andininy rehetra famakiana baiboly, dia aiza aza izao, amin'ny toko fahenina ianao izao, dia lasa indray ianao manohy an'azy. Izay izany ny ny antony tena ilana an'iny. Dia mazava ho azy azo fafana ilay izy an, ohatra izao hoe ity toko faha-7 andininy faha-7 ity Matio ity fafako an, dia tsindriako ity sarina ordure kely ity an, boite kely io an, dia manontany izy hoe fafaina tokoa ve ilay izy, dia manao eny aho an, dia voafafy iny. Ohatran'izay koa ity. Ohatra izany izay. Izay izany ny ilana, izay izany ny zavatra vaovao amin'ny baiboly.katolika.org. Dia misaotra anao namaky, misaotra anao nijery.